Misy kosa ny delegasiona avy amin'ny vondrona afrikana mamitahiraka eto amintsika amin'izao fotoana izao. Androany fiadeny ao na tamin'ny filohan'ny antenimieram-pirenena izy ireo, teboka maromaro no nodiny androtonta tao anatin'izany. Ny mikasika ny fankatoavana ny fifanekena afrikana momba ny demokrasia sy ny fitantanan-draharaham-panjakana no fonifantohan'ny dinika teo amin'izy ireo, ny fanajana ny fotokevitra demokratika ny zon'olombelona, ny fanatanterahana fifidianana mangarahara isan'ny fifandimbiasan'ny mpahefana manaraka ny demokrasia no fotokevitra misongadina ao anatin'ny fifanekena afrikana nosoniavina ny 30 janoary 2020 tany Addis Abeba, firenena 70 no efa anankato izany fifanekena izany, ary ny delegasiona avy amin'ny vondrona afrikana tarihan'ny parlementaire somalila sise eto antsika amin'izao fotoana izao no honiona tamin'ny filohan'ny antenimieram-pirenena ka ny resaka momba io. Isan'ny zavatra zay tsy ekena amin'ny fifandraisana maneran-tany, hitanareo azy fa inona ny antony moa nahatonga tamintsika tamin'ny 2009 exclu tamin'ny any rehetrarehetra satria tena lazaina fa hoe nanao fanatanjakatana. Parantezy kely zany atsika Madagasikara zany manao ny ratification reto zavatra reto dia manambara fa tsy latsa-danja amin'ny any amin'ny firenena hafa ny mahatany tandalàna any Madagasikara, ary indrindra indrindra eo amin'ny fanajany ny zon'olombelona. Raha manaja ny zon'olombelona zany eto Madagasikara dia tsy ny olombelona ihany fa ny zon'ny malagasy izay zanaky ty firenena ity no anisan'ny hajaina amin'izany zavatra zany, ka dia mitovy lenta amin'ireo firenena rehetra manaja ny zon'olombelona, manaja ny mpiray tanindrazana aminy zany tsika eto. Ka izay zavatra zay dia azo lazaina hoe mampiakatra ny fomba fijeriny ireo firenena rehetra manontolo any Madagasikara hoe fa tsy hoe karazan'ilay republika bananiera na sahala amin'ny manjony ny tany firenena sasany. Nanomboka ny 26 novambra lasa teo ka tsy farina raha tsy ny 30 novambra izao ity fitsidihana tanterahan'ny iraka ny vondrona afrikana tarihan'ny parlementaire Somalila Sise eto amintsika ity.